besoin d'infos, un CIV Radio. Radio Antiva topoko lasy topoko vavy minanao reo lohateny ny sandabola malagasy mia mitotongana efa anakaiky ny 4000 ariary ny sandany euro amin'izao fotoana izao fa ny letsy eto amintsika kosa dia ny ena ao anatin'ny fotoam-panondranana isika anomboka amin'ny rahampitso ny fanondranana fotoam-piotazana ny letsy ny vaovao hafa kosa dia ny vaovao any amin'ny faritry Mielaky atoadrano dimy no azony eo maintrano sy ny manodidina anotokana ny filoham-pirenena. Talata faharika amby roapolo ny volana novambra taona fito ambin'ny folo sy roa arivo manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasa-panajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eo amin'ny sehatry ny arabola dia ny fitotongan'ny sandam-bola malagasy takona tao anatin'ny resaka rehetra ny olana amin'ny ara-tsosialy amin'ny resaka peste sy ny fiainana andavanandro fa ny antony zany amin'ny fahalafosan'ny vidinentana raha jerena dia ny fitotongan'ny sandam-bola malagasy hatrany amin'ny 950 ny euro amin'izao fotoana izao zany hoe efa kely sisa dia atratra any amin'ny 4000 ariary zany sandany izany ka ampisondrotra ireo entana avy any ivelany moa zany no amin'izay rehetra izay ny solika eo ihany koa ireo vary afarana sy ny sisa no antony zany rehetra izany ny teo anivon'ny banky fohipen'ny Madagasikara dia nampisondrotra ny tao direktera zany mba hifehezana ny eo amin'ny fipartahany ny vola na ny fipartahana ilay antsoina hoe masy monetera eto amintsika raha ny fanampy ny fanazavana izay nomeny hatrany mba hifehezana an'izay vola izay amin'ny fikoro amin'ny fifezivezen'ny vola ny lela vola ho an'ny eto amintsika zay zany ny zava-misy eo amin'ny tontolo ary mahatonga miteraka amin'ny fisondrotan'ny vidim-painana izay rehetra izay rahantsika fanadidiana manaraka eo hatrany moa momba iny fa eo amin'ny lafiny fanondranana entana kosa dia ny letsy ny fitoam-piotazana fantatra vehivavy misy sambo roa zany tonga ho Toamasina amin'ny 24 ny volana novambra io raha mpitso apakatra ireo letsy izay aondrana ny ivelany manomboka ny fanondranana izany fa any amin'ny faritra vadovavy fitovinany kosa dia tsy dia manana kota loatra moa izy amin'ny resaka letsy fa ny any amin'ny faritra Tsinanana ny nambarantsika teo am-piandohana teo indy ny ena ny vokatra letsy any amin'ny faritra vadivavy fitovonany na dia manana ny kalite tsara indrindra azy ny antony mampiana izany dia nohony tsy fahampian'ny orana raha ny fanazavana raha toa ka manodidina ny 5,000 taona ny vokatra miakatra isataona dia idina hatrany amin'ny 5,000 taona zany amin'n'ity taona ity zany hoe very betsaka dia betsaka mihitsy zany amin'ny faraparan'ny volana novambra no isokatra ny izao fitoam-piotazana izao raha ny amin'ny faritra vadivavy fitovonany ny solomavam-bahoaka Andreatsizena Benja Urbain no manazava amin'ny fandraisam-peony Aingomalala Natalia. Taorinan'ny haintany zay nahazo an'iny faritra tsy motsinanana vadivavy fitovinana iny dia somary ratsiratsy iny ny famokarana letsy tamin'ity taony ity na zany na tsy zany vo ampy ny orana dia efa azo hotazana ny letsy any amin'iny faritra iny zany hoe manomboka amin'ity faraparany volana novambra ity zany dia efa misy ny mioty mivarotra letsy any amin'ny faritra vadivavy fitovinana. Ny enina ny vokatra, ny enina ny vokatra dia eo ihany koa le kalitao satria tadio tsara fa ny letsy dia isan'ny voankazo mila orana ka raha vao tsy ampy ny orana dia tsy misy ny vokatra zay hotazanao. Zay zany zavatra misy amintsika miteny zao. Raha ny faritra vadivavy fitovinany zao tamin'ny heritaona dia nampiakatra 25,000 tonne. Io 25,000 tonne io dia lasa eo amin'ny varotra anatiny zany hoe alefa mitoliara fianaratsoa Antananarivo. Miena angamba miena be mihitsy amity raha misy de misy angamba any amin'ny 16,000 tonne any raha anyvinavina satria tena ratsy dia ratsy zany vokatra letsy tamity.
Mbola olana ihany koa ny tsy fisokafan'ny seranan-tsambon'ny manakary noho izany tsy afaka manondrana ny ivelany ireo tantsava voatery mamatsiny eo an-toerana sy eo amin'ny tsena anatiny ihany kanefa manana ny kalite tsara indrindra amin'ny ran'ilay tsy ny faritra vatovavy fitovinany sy ny any amin'ny ilan'ny atsimo atsinanana toy ny fanazavany ny solombavam-bahoaka. Mandriky tiany androany a dia mbola ao anatin'ny olana goavana zany ny faritra Grand Sud-Est satria mbola tsy misy pôro misokatra afana manondra ny letsy ary izay dia miteny foana fa tokony ho sokafany io pôro ny manakara io satria io ihany no ahafahana manondra ny letsy a mba ahafahan'ny olona mba mahazo asa ahafahan'ny tansay koa mba mamarotra ny vokany a amin'ny vidiny ambony. Fa amintsika miteny zao zany dia nivarotra ato anatiny zany no mandeha misy camion makany manakara kara makany Vohipeno makany Mananjary dia ireny no manangona ny vokatra amin'ny vidiny ambany dia ambany satria raha ny garaba 15 kilo na 20 kilo dia ividina 500 sy arivo any amin'ny fotony. Lasa miravoravo tanana ny tantsaha kivy a lasa potika koa zany ny vokatra aleo sasany tsy amidiny simba eo amin'ny fotorany ny letsy. Antsoa voaloha ataoko amin'ny fitondram-panjakana satria raha ny letsy misy any amin'ny faritra vatovavy fitovinany dia mbola ny letsy efa ela tamin'ny farazambe ka tokony ho izy dia tokony mba ho izy ny fanovana an'ireny fitorana letsy ireny manomboka izao ka mangataka izay eo amin'ny ministeran'ny fambolena mba tokony ho isy zany hoe teknisianina ary tokony ho isy lalambola lalambarotra ihany koa mba hahafahana mijery hoe inona ny karazana letsy mba anoloana an'ireo efa tranaindreo hoe mba letsy zany mba tsy de hoe avo loatra dia efa mamoa. Amin'izao fotoana izao zany ny fototra letsy any manakara na Vohipeno dia matratra any amin'ny 50 metra ny sasany ny avo. Any amin'ny faritry Mielaka ny mahitrano renivohitra dia parazina tohatra amin'ny dimy no nanaovana tetikasa AD2M ny asary ny vita notokanana ny omaly roa ny lemaka vaovao ao amin'ny resaka fampilena zany ao anatin'ny distrika Anantsalova ahitana velara tany hatramin'ny 700 hektara. Ny faro kosa dia lemaka izay mahavokatra tokoa amin'ny kommunina Maroazo distrika ny mahitrano ahitana velara tany ny 700 hektara ihany koa. Ny parazana ny tohatra no ambiny kosa dia fanatsarana no natao tantsaha hatrany amin'ny 500 no azo tombony mivantana amin'ny fanaovana amin'izay tohatra no izay mitentina 70 miliara ariary ny volalany tamin'ny fanarenana izany. Vokabary fanampiny 4,000 taona no andrasana aorina amin'izao afavy tamin'ny tohatra no any amin'ny faritry Mielaky izao. Fanazavany ny mpandrindra ny tetikasa AD2M amin'ny fandraisam-peo ny Azatina Randrimisaina manao reportage any an-toerana. Asa fanajariana lemaka fambolem-bary amin'ny distrika Mahitrano sy Antsalova no raharaha atrehitsika androany. Lemaka dimy goavana grand périmètre no voankasika izany ka ny telo amin'izy ireo de périmètre rivier ary ny roa hafa kosa de périmètre d'épandage de fruit. Ny roa goavana indrindra de lemaka vaovao zany hoe mbola tsy tanimbary izy io amin'izao fotoana izao. Voalohany amin'izany a dia bebonka 100 hectare ao amin'ny distrika Anantsalova ary ny faharoa dia Marefilaly 100 hectare ihany koa ao amin'ny kommune Maroazo distrika ny Mahitrano. Ny lemaky be mikotra sy be oria ato amin'ny distrika Mahitrano ihany koa dia fanatsarana asipanitarana. Ny demoka rivo droaty eto mpandehabe tanatanana moa efa merenana ho amin'ny velara tany 57 hectare raha ohatra ka 300 hectare sisa ny azondrano amin'izao fotoana izao. Ny totaly 70 hectare ny velaran'izy ireo ka ny 50 hectare amin'izany a dia lemaka vaovao na fanitarana avokoa. Tatsaha-pamokatra mahery ny 300 sy 500 no azo tolontsy ny vatana izany hoe raha taony katsikatsy a dia olona mihoatra ny 800 sy 800 izany. 800 tapitrisa sy 700 lavitrisa ariary 27,800,000,000 ny tetibidin'ny asa ho taterana amin'ireo lemaka dimireo ary a vokabary fanampiny 4,800,000 tonne 24,000 tonne isa-taona no andrasana rehefa vita ny asa.
Ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina no nitokana izany tany Maintrano teo ihany koa ny ministry ny ambany fiahinan'ny fiadidianan'ny repoblika misana fambolena sy ny fiompiana ary Soandrianarimanana Edmond nilaza ny filoham-pirenena fa amin'ny alalan'ny asatrany no anehoana ny fitiavan-tanindrazana itoetrany ny asan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa manerana ny faritra ny faritry Melaky no atao fitaratra amin'ny resaka fambolem-bary eto amintsika hoy ny kabarin'ny filoham-pirenena arahantsika toizao. Rehefa hoka malagasy eto betanatanana eto Antsalova sy Maintrano topoko lahy sy topoko vavy fale ny filoham-pirenena miatrika anareo rehetra zay efa niandry azy fa ny filoham-pirenena isan'andro isan'andro de mieritreritra anareo na de any lavitra any Antananarivo aza ary satria miasa mitohy ny asa hiasa anareo filoham-pirenena zany no atongavaneto amin'ny alalan'ny asa ihany no ampisehontsika ny fitiavan-tanindrazana mavandy izay milaza fa tia tanindrazana tia ny vahoaka nefa mitsikera fotsiny ny ataony ny antsika resentsika amin'ny alalan'ny asa zany tompo klasy tompo vavy marina sa tsy marina zany tsy lavitra ny filoham-pirenena anareo akaiky ny fony ny filoham-pirenena anareo amin'ity faritra Melaky ity ny filoham-pirenena efa resy lahatra hatramin'ny voalohany fa raha te hampandrosa ny Madagasikara dia tsy maintsy mitodika amin'nyreo vahoaka maro anisa aminareo mpamboly ary indrindraindrindra ho ataon'ny filoham-pirenena ho anisan'ny faritra mitarika eo amin'ny famokarana sy eo amin'ny fambolena ity faritra ity tompo klasy tompoko avy. Hojerena manokana ihany koa ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny tsirony mandidy sy Maintrano fo ratsy dia ratsy amin'izao fotoana izao ary maharitra eo amin'ny telo andro eo eo amin'ny fiarakodia 44 mifaran'ny Matanjaka izany ny lahateniny filoham-pirenena momba ny lalana no arahantsika. Averiko kely ny tenin'ilay tompona andraikitra ny teny talohako teo toadrano dimbe zao velaratany efa jato sy enina arivo hektara no ho ataontsika azahoana mamokatra ka ny dimanjato sy efatra arivo 4500 hektara dia lemaka tany vaovao hitondrana rano hitondrana famatsiana maro samihafa ampitomboana vokatra ato aminareo tompo klasy tompo vavy telo alina 30,000 be izao no vahoaka hisitraka izany ary anisan'ny hisitraka an'izany ianareo tanora eno sy hitan'ny filoham-pirenena ny mbola zava-manahirana eto aminareo ao anatin'izany ny angovo ao anatin'izany ny rano indrindrindrindra ao anatin'izany ny lalana hitany aratsy ny lalana ny fanaovana fandarana asa tompo klasy tompoko vavy tsy vitany ray andro mila fotoany zany mila fitony isika anamboarana aniny lalana makatia Maintrano miangavany tsoromandidiny fa izao lazaiko anareo raha mbola manana fotoana ny président raha mbola menareo fotoana ny président anaovanan'izany tsy maintsy vitantsika io tompo klasy tompo vavy. Fa tao anatin'ny taona maro no tsy nisy fanamboarana n'ireo barazy ireo misy ao amin'ny faritry Menaka ka niteraka ny fiakaran'ny vidim-bary tany an-toerana hoy ny ben'nytanànan'ny kommuna ny betanatanana Andriamatoa Constantin teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ajatiana Randrimisaina. Tamin'ny 72 elan'ny tsiranany 74 maty barazy io tsiranany ro filoham-pirenena nagnitsaky teto zao ia 50 tao mahery niverina amin'ny taniny gasy faritry Melaky fa kontinanta afrikanina hatramin'izay satria canal de Mozambique misaotra anao président namerina anay agnatin'ny lahara vahoaky nandalo valala nilitsy Antananarivo vita miboky ho an'ny mpivavaky nandalo kikiky nilitsy
Antananarivo vita amin'ny boky ny andalo mpivavaka. Zaho koa fandalovan'ny président zao angalaka antsika agnatin'ny lavaka hiverina gny mahaolo antsika meny barazy roe zahay omby io agrikultura io misy fanjavana atao ho an'ny tantsaha avao ao nomeny ampeleo barazy roe zahay aoi raiky ato raiky lafa aporony vokon'olo hinaly niteraky vato ambany ao tsy voahalilay lakandrano boky nefa tsy moly mikasiky fandriam-pahalemana fanambarako anareo rangoela vahoaky indrindra tsika ato zenikabariako laha mosary olo marandray mihetsiky hanka laha mosary atoandro mihetsiky hanka indrindra zisikariva mosary mihetsiky hanka fandriam-pahalemany kibo vanalohany io andesin'ny président eto ho afaky tsy hoela ao agnatiny tsy fandriam-pahalemany tsy manjary io tsika fa mila mivavaky mangataka amin-dragnahary mba hitohizan'ny fitondrany lehilahy io zao fa laha tsika tsy miala ny olanitra mangy eo fa fampiarana ny dina nanapando olona kosa tany amin'ny distrika nanalalava ny tany amin'ny kommuna andrevorevo rehefa nandeha ny karoka reo navita loza tamina resaka alatra ny fokon'olona dia nampiatra ny dina noho izany mpianaka rafozana sivinanto no niaramaty no tapando atao amin'n'ity kommuna nandrevorevo ity voaroiro izy ireo anisan'ny nangalatra tany alohatany ka kommuna misy tanàna misa efatra amin'ny manodidina izany nampiatra nydina ka nandenanao ny fikarohana telo lahy no notadiavina tao amina tanàna iray ny iray ihany anefa no hitan'izy ireo ka nentiny niaraka tamin'ny vonantolahany tamin'ny fotoana io ary nentina ny ala lavitra ny tanàna ka tany nonovonin'izy ireo nampiarana ny dina dia navelan'izy ireo teo zany ny vata mangatsika nandrika ny raha tamin'izay fotoana izay ny zandary any toerana nefa milaza fa tsy mbola nahazo fankatoavana tany amin'ny fitsarana ity dina nampiarina ity famonoana izay tsy fantatra ny tsy fahatratrarana ambodiomby fa mbola resaka fikarohana no natao dia izao niaran'ny vono fampiarana dina izao ireto mpianaka ireto fa eny Sabotsinamehana kosa fokontany roa ao amin'ny kommuna Sabotsinamehana no tsy mbola misy rano fisotro ary azo izany ankehitriny tetikasa irahan'ny jirama ny oatsap ary ny car international ametrahana pompindrano misa efatra sy toera mpanasandamba anompoka tsy ho ela kosa ny fanamboarana ny lalana mampitoy ny Sabotsinamehana sy ny eny Ambatofotsy no raisin'ny fanjakana tanana ny fanateterahana izany fiaraha-miasa amin'ny kommuna sy ny agence française de développement ny fanazavana hoentin'andriamatoa rakotona nahary Théophile lefitra voalohany ben'ny tanàna eny amin'ny kommuna ny Sabotsinamehana fandraisam-peo Linandriana Randrianahary Vonjy ny famatsiana rano fisotro madio a ho an'ny mponina zany fokontany fito ambin'ny folo zahay a no tanatin'ny kommuna Sabotsinamehana ny roa amin'ireo fokontany ireo mbola tsy misy a rano fisotro madio tsiko tenenina amin'izay a rano avy amin'ny vokarin'ny orinasa jirama zany ataon'ny kommuna iezaka mihitsy zany amin'ity amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny keras masoatra mba hisiana rano zany a amin'ireo fokontany anakoroa ireo akoatran'ireo moa zany dia misy fokontany telo hafa ho amafisina ny fahazahoana rano zany a ao anatin'izay fitrafitrasan-drano anatin'ny fokontany telo hafa ireo dia izy zany Borna Fontaine efatra plus basin lavra anakiray zany mapetraka zay zany makasika ny fiaraha-miasana amin'ny anina iny zany amin'ny sotro sinikera miaraka amin'ny jirama makasika ny lalana indray a mizara eo amin'ny karazany telo eo zany a ny mpiara-miombonatoka amin'ny kommuna amin'ny resaka lalana voalohany teo zany a fanjakana malagasy a izay anao a ny lalana Sabotsinamehana makeo Ambatofotsy zay fa tena hita moa tena ratsy mihitsy izy atro nomen'ny kommuna Manandrina tany manodidina ny efatra hektara kosa ny kommuna Sabotsinamehana ho atao toeram-panariana fako ny fahaleovantena tanteraka amin'ny fanadiovana ny fako moa ny kommuna toy ny fanazavan'ny lefitry ny ben'ny tanàna manana kamion moa zahay atao amin'ny kommuna kamion benna anakiray zay zany nanaonay zany valeotena zany zay fa tsy miankina amin'ny fanjakana na miankina amin'ny antité hafa koa zany zay ndraindray misy fahasairanana ihany efa tena betsaka la fako a dia misy mpiara-mombonatika ihany a manampy anay a amin'ny resaka fako zay fanariam-pako fotsiny zay manana olana kely satria tsy manana desarge zany ny kommuna fa mifanaraka zany zahay a amin'ny kommuna rahavavy zany a atao Manandrina amin'ny toerana zay ametrahana ny fako zany
Misy moa zany atoato efa misy commune manodidina maromaro zany zay no mivory mba ametrahana tsy desarge sauvage tsony zany no atao fa mba tena desarge contrôle zany no atao a manaraka ny manara-penitra moa zany raha ohatra zay ny fananana azy a dia efa namolotra tany ny commune manandrina eo 3-4 hectare eo ametrahana aloha zavatra io a fa ny convention hitantana anazy a amin'ny commune maromaro miara-mahazo tombontsoa ireo zany a no andrasana atsangana dia fonctionnel le toerana zany. Fa eo amin'ny raharaham-pirenena kosa dia ny resaka fifidianana ny volavolan-dalàna fehizoro mialoha na ny avant projet de loi organika izay hotapahany filan-kevitry ny ministra ny alazy teo dia nisy ny filan-kevitry ny ministra manokana rehefa tafaverina avy any ivelany ny filoham-pirenena dia nampiantso filan-kevitry ny ministra ny takariva nanomboka tamin'ny efatra ora fa ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana filoham-pirenena no dinihina tao anatin'izany telo raha tsaivina ihany ny volavolan-dalàna fehizoro efa nomany ny governemanta dia ny volavolan-dalàna fehizoro mifehny fifidianana fitsapa-kevi-bahoaka ny faharoa dia momba ny fifidianana filoham-pirenena ary ny volavolan-dalàna fehizoro farany dia momba ny fifidianana solomavam-bahoaka ny lalam-panondrenana milaza ao amin'ny 5780 fa ny volavolan-dalàna fehizoro na ny projet de loi organika tahaka izao dia hodinihan'ny antenimera pirenena 5700 aorina ny nametrahana azy eny amina tongavany eny amin'ny antenimera pirenena izany hoe 5700 miainga amin'ny fotoana na tongavany zany eny amin'ny antenimera pirenena aorina ny 5700 vao afaka mandinika izany ny antenimera everina fa hotafiditra ao anatin'izao fotoana fivoriana ara-potoana izao zany ny matoa misy ny amehana na ny maimaika amin'ny fandinihana azy dia ho hitantsika eo ihany ny mety hotoiny mamarina ny fotoanany vaovao zay tompoko lahy sy tompoko vavy misaotra anareo naraka hatramin'ny farany Hinjaka Andriana Vonsono teto amin'ny fanolorana Patrika Rakotonerina Tahira Milinjatovo etsy amin'ny ara teknika amin'ny valorany feongazety ny aorinan'izay dia iverinetoihany isika amin'ny fandarana sehatra ho an'ny mpieno.